Fifaliana indray no iarabako anao amin'izao ora sy fotoana izao, manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Tapitra androany 25 Oktobra ny daty fitoam-piasan'ny CENI ary nandritra ny lanonana nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny tatitry ny asa vitan'ny CENI no nanoritan'ny filohan'ny CENI ny tolokevitra tokony atao entina hanatsarana ny fifidianana amin'ny hoavy. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Efa manomboka fantatra tsikelikely ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny CENI, anisany efa nahavita ny fifidianana azy ho solotena ny ao anivon'ny antemerampirenena, ny firaisamonim-pirenena, ny mpitsara, ny mpisolovava ary ny mpanao gazety. Ho an'ny mpanao gazety manokana dia omaly no nanaovana ny fifidianana ary Soava Andriamaritafika no lanjy ho solotena ny mpanao gazety eny anivon'ny CENI. Ny CENI moa zany araka marafy mpanjaka anazy dia ny lalàna no mamaritra azy, dia ny lalàna no manorotsorotra ny asan'ny andraikiny sy ny adidiny, dia ao anatin'izay lalàna izay koa miaraka amin'ny didim-panjakana sy ny didim-pitondrana no mametraka ireo rafitra isan-tsokajiny ao anatiny, zany hoe le fandaminan-draharahany raha izay nahazo ilazantsika azy. Dia veriko a raha ny tena manokana satria ny antony nametrahan'ny lalàna ny amin'ny hoe misy solotena ny mpanao gazety ao anatin'la CENI dia ny hotaratra voalohany indrindra aloha ny fahaleovantena n'ilay rafitra, faharoa ny hafahana mampanjary ny fifanakalozana. Inona moa ilay fifanakalozana? Ny vaovao avy ao anivon'ny CENI mba hiparitaka ho an'ny fiarahamonina na zava-misy eny amin'ny fiarahamonina, indrindra raha resaka raharaha mpifidianana, mba ho ampitain'ny mpanao gazety any amin'ny CENI, zany hoe ilay mpanao gazety ampiherinasa rehetra any amin'ny sera, any amin'ny faritra rehetra mampita izany. Dia amin'ny mampanao gazety dia ny solotena mpanao gazety amin'ny CENI zany mety ho vovonana dimy lohany amin'izay atao hoe fifanakalozam-baovao zay. Ary akoatr'izay dia everina hoe anjara adidy ny mijoro ampanjakana ny fahamarinana sy ny mangararary ny fanajana ny tanytan-dalàna amin'izany raharaha mpifidianana ankapobeny izany. Ho an'ny eo anivon'ny fitsarana fomba lalam-panorenana dia androany no anatontosana ny fifidianana izay solotenan'izy ireo ao anivon'ny CENI ho any Antemerandola dia ny 10 novembra izay vao anatanterahana ny fifidianana. Mbola andrasana ihany koa moa ny mpikambana avy amin'ny CENI tendreny ny filoham-pirenena.